Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alakamisy voalohan'ny volana aogositra 2024 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny zoma 2 aogositra 2024 amin'ny enina ora maraina. Hikorotana ny toetry ny andro any an-dranomasina any amin'ny morontsiraka atsimo andrefana sy atsimon'ny Nosy noho ny alin-drano avy atsimo andrefana. Hahery araka izany ny ranomasina ary hahatratra telo hatramin'ny efatra metatra ny haavon'ny onja ny alakamisy voalohan'ny volana aogositra hariva hatramin'ny zoma 2 aogositra, mahazo ny fampitandremana miloko maitso amin'ny haavon'ny alon-drano ny eo anelanelan'i Morombe sy Taolagnaro. Entanina ny rehetra mba hanaraka ny toromarika omen'ny manam-pahefana isan-tokony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjom-po-bahomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, Anorana Mahalana, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray ny any avaratr'i Vohemar. Anonjabe ny ranomasina, avo ny onja, adinina ny 2 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, Anorana Mahalana manamorona ny Ambatosoa sy Antalaha. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, avo ny onja, adinina ny 1,5 metatra. Mahanoratra ny Taolaniaro, anorana tandrifin-drahona vitsy ny eo anelanelan' i Manakara sy Farafangana. Ho maina ny any an-kafa, ho avy atsimo ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora ny manakaiky an'i Taolaniaro. Anonjabe ny ranomasina, hahery ny manakaiky an'i Taolaniaro. Avo ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra, hahatratra 2,5 hatramin'ny 3 metatra ny any atsimon'i Vangaindrano. Taolaniaro hatrany amin'ny tanjon'i Vohimena, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo andrefana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina. Avo ny onja, telo hatramin'ny 3,5 metatra, hahatratra efatra metatra ny faran'ny fe-potoana. Hisy alin-drano avy atsimo andrefana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'i Vohimena hatrany amin'ny tanjon'i Ankaboa, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora ny manakaiky an'i Morombe. Hahery ny ranomasina. Avo ny onja, telo hatramin'ny 3,5 metatra, hahatratra efatra metatra ny faran'ny fe-potoana. Hisy alin-drano avy atsimo andrefana. Tanjona Gaboa hatrany amin'ny tanjon'i Vilanandro, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra, ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adinam-panonjana hanonja be ny ranomasina, hahery indraindray. Avo ny onja, 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Tanjon'i Vilanandro hatrany Analalava, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina, ka ho 18 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana na avaratra andrefana kosa ny tolakandro ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho tona adinam-panonja ranomasina, avo ny onja, andinina ny 4,5 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjom-baomby, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo andrefana ny tolakandro ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho tona adinam-panonja ranomasina, Avo ny onja andinina ny 4,5 metatra.